Miarahaba tompoko lahy sy tompoko vavy ary faly tafiaraka amintsika indray amin'izao alina izao atao anatin'ny fandarina data nadinika ambany tafitrano izay nanasanay vahiny mianadahy amin'ny iara idindinika ao anatin'izao fandarina izao. Ny avy ato amin'ny ankavanako ato dia ahitantsika ny ramatoa Eliane Sandra Rajoely Arivony. Izy dia filohan'ny fikambanana mpamboly sy mpiompy any Alaotra Mangoro izay mivondrona ao anatin'ny hoe AMTM ary filohan'ny fikambanana IFI ihany koa any amin'ity faritra Alaotra Mangoro ity. Ny ato amin'ny ankavia kosa indray dia Andriamatoa Israel Ravalson, secrétaire général fikambanan'ireo syndicat ny mpiasam-panjakana eto Madagasikara ary filoha ihany koa ny fikambanana Ampy Malagasy. Miarahaba anareo mianadahy nanaky nasaina ao anatin'ny fandarina data tompoko. Ya, miarahaba anao namana Jean-Claude dia miarahaba ny commandant koa tenako ary miarahaba ny vahoaka rehetra manerana ny nosy na ny any ivelany izay manaraka izao fandarana izao indrindrandrindra ny any Alaotra Mangoro. Ya, miarahaba anao Andriamatoa Jean-Claude dia miarahaba anao koa Ramatoa présidente ny fikambanana ny Ambatondrazaka momba ny mpamboly sy ny fiompiana ary miarahaba ny olo-pirenena rehetra malagasy manerana nosy sy ny any ampitan-dranomasina any anaraka tsara ity fandaharana izay mamitsika ity. Ia, zay no ela fa dia atombokitsika izay fandarina izay hidirantsika voalohany angamba mahakasika indrindra ny fiainam-pirenena amin'ny ankapobeny. Manahoana ny fomba fahitanareo zany ny asa nataon'ny fitondram-panjakana nitarihan'ny filoha Andry Rajoelina tao anatin'izay telo taona mahery ny tantana ny tany sy ny firenena izay. Entoko ny fahitana anazy manokana moa indrindra fa ny tenako dia hitako hoe tena mandeha le zavatra nataon'ny filoha ary tsy filoha-pirenena anisan'le miteniteny foana na mampanantena zavatra tsy vita izy fa ho anay any Ambatondrazaka aloha dia isaoranay manokana izy satria efa kely izy zao ny RN 44 dia ho vita. Ny any amin'ny kafe koa sy ny manangazipy izay efa nampimenomenona ny rehetra hatramin'izay ary nataon'ireo mpitondra rehetra mifandimby fitaovana moa io fanaovana propaganda io lalana io hatramin'izay fa teo ny filoha-pirenena Andry Nirina Rajoelina izay dia raiko manokana eto dia anisan'ny tsy mba nanao fitaovana an'izany fa niana-tanteraka an'ilay tena mpanantenana ka dia isaoranay manokana ianao Andriamatoa filoha. Ny amiko manokana moa amin'ilay hoe secrétaire général ny confédération syndicat des agents de l'État ny tenako sady amin'ny mahafiloha ny fikambanana Ampy Malagasy izay misehatra eny fotony miaraka amin'ny olona rehetrarehetra mihitsy eny anivon'ny fokotany sy ny fiarahamonina isa tokony eny ny filoham-pirenena zany efa fiteniko foana ity zavatra ity hoe io tsy kisendrasendra, io tsy hoe karazan-javatra ny fidividina fotsiny ohatr'izay fa raha filoham-pirenena ka tsy nanana an'le fotom-pisainana tena madio io filoha io tsy ohatr'izao ny nazo antsika, tsy ohatr'izao ny zavatra mitranga satria be dia be ny zavatra nandalo teto amin'ity firenena ity teo ny aretina izay tsy nieritreretina mihitsy tamin'izany fotoana izany vao nanomboka ny fidy ny filoha io hoe isy zany aretina zany teo ny cyclone eo koa ny fingapingana isa tokony ary zany dia tena anisany zavatra mamofaly eto amin'ity firenena ity satria fingapingana famotehana ny fiainam-pirenena mihitsy dia ny zavatra tsapanay na teo ary zany zavatra rehetrarehetra zany amin'izy mbola tanora vonona tsara mihitsy amin'ny zavatra rehetrarehetra dia tena betsaka ny zavatra tao anatin'ny fandrosoana tany am-pénitentiaire zao tsindriko manokana ny fanamboarana prison isa tokony maro any amin'ny tribonaly any nisy ny fanamboarana ireo tribonaly maro eo ny hôpitaly eraky n'io rehetrarehetra io ny lalana mandeha isa tokony arakaraky ny resaka any amin'ny distrika rehetrarehetra any le be dia be ny zavatra nataon'ny fanjakana fa zany zavatra zany anefany amiko manokana tokony ho saintsaintsika hoe raha tsy izy tokoa ary ny teo dia ahoana ny fiafaran'ity firenena ity. Zay zany ny anay resaka velabelarinay so apetraka eto amin'ity androandroany ity ary mbola iresaka izay manokana mikasika ny asa-panjakana sy eo amin'ny syndicat sy ny zavatra rehetrarehetra tontolo ny asa. Manahoana ho anareo manokana amin'ny tontolon'ny fambolena amin'izao fotoana izao dia mandihy krizy
Madagasikara mitovy ny firenena rehetra maneran-tany indrindraindrindra amin'ny fiakarany vidin'entana noho ny ady zany any Ukraine sy Russie. Eo ihany koa ny takaitra izay mbola navelan'ny Covid-19 izay nanomboka tany amin'ny Covid-19 tany zany no efa nahitana fiakaram-bidy tsikelikely ny entana tsy fain'ny olona amin'ny andavanandro, ary indrindraindrindra nahitana fiakarana ihany koa ny sakafo. Isika malagasy mbola tsy mahaleo tena ara-tsakafo. Ianao filohan'ny fikamban'ny tantsaha Piompy zany sy mpamboly any amin'ny faritra loatra Mangoro iny, any aminao aloha no ametrahako ny fanontaniana voalohany, manahoana ny tokonaina ho an'izany sopotry Madagasikara aloatra zany amin'ny resaka fambolem-bary, ary mihinana ihany koa ny sosokevitra avy aminareo mba hoe tsy ampidangana izay vidim-bary zay raha ho antsika, satria vary io ny foto-tsakafon'ny malagasy. Ny tompoko misotranao namana Jean Claude nametraka izay fanontaniana zay, fa tiako tsipiana eto aloha ho an'ny toerana tsara rano misy barage dia tena tsara dia tsara mivokatra amin'ity, satria no ny orana tena niverina zany le toetrandro, na dia hoe niembotra aza, niembotra le fahavaratra. Fa ho an'ny toerana tsy tsara rano fa manantena an'io tsisy barage, manantena an'io orana io dia tena sahirana, satria voalohany indrindra aloha ny toerana raha vao tsy vita barage ohatra ny tapany atsinanana any aminay iny zany dia tonga le rano, tondraka be le rano tsisy mitana le izy tsisy barage mitana, tsy afaka miditra ianao mamboly manao asa, miandry an'le rano miembotrembotra ianao, voatara le orana nefa avy eo maina makina le tanimbary, tsy hita hoe inona ny zavatra atao. Ohatran'izany ny nanetananay sy ny angavianay ny mpitondra teo aloha tao amin'ny DDR moa iny, direction régionale ny agriculture tany Ambatondrazaka, hoe nisy le fizarana masom-boly dia nangataka moa zahay jerena akaiky, ary zay matetika averiko foana zany izy ity hoe mba tokony ho jerena manokana mihitsy le toerana tsisy barage. Betsaka neny ny te-amboly any fa betsaka ny maty vary, ohatra ny tamin'ny herintaona zao tsisy vary niakatra mihitsy. Tamin'ity indray zany ny olona amboly te-amboly satria nisy orana, fa ny masom-boly tsisy. Zay ny zavatra olana any amin'izao, fa ho an'le nanana masom-boly, ho an'le navokatra teo foana, ary io zany ny zavatra tena mahagaga. Mandeha zany zareo mizara masom-boly any dia any amin'le toerana tsara rano zay efa manana masom-boly sy tsara vary foana no zarainjareo an'le masom-boly fa tsy jerenjareo mihitsiny ity le toerana tsy misy barage ity, ohatra ny tapany atsinanana. Mba miezaka zay filohan'ny fikambanany tantsaha mandeha mangataka, mandeha mitety an'zareo rehefa tsy misy miaino zahay, ary zay no mahatonga na miantso eto hoe ny olona any zany na ny tantsaha dia kivy, tena kivy ry zareo. Za moa miezaka foana hoe io ho anareo izay minisitra sy ny tompon'andraikitra isan-tsokajiny ao voafaritra zany zavatra zany okare mba hojerenareo akaiky izy io mba ho ataonareo le tena asa le asanareo fa aza teherana ny filoham-pirenena foana. Io nge mahatonga ny olona mitendra ndray hoe lasa filoham-pirenena mitsabatsabaka hoe lasa hoe izy zany lasa fantany le izy, hita le fahorian'le madinika, hita le fahorian'le vahoaka, tsy mifiloha mihitsy ange ny ratsy ary na izahay ary tantsaha matsapan'izany ny filoham-pirenena miezaka foana izy manao ny mety, mitady solution. Fa reto minisitra sy ny anina rehetra amin'ny faritra izay petrany reto ohatra ny tsy fantako namana Jean Claude na fantany le asany na tsy fantany, zay moa dia nisan'ny manantona anazy ireo. Mialatsiny ary ohatra miteny an'izay tsy hoe akory animbandry zareo na ataoko, fa karazana ohatrany hoe mba fanairana andry zareo zany ny zavatra tiako tenenina eto, hoe jereo le andraikitra, taterao le zavatra napetraka ny filoha aminareo mba aoka mba samy hetsika amin'izay anao an'izay zavatra io fa fotoana farany zao nanova gouvernement ny filohan'ny republika teo. Mino ve zany nareo fa hisy fiovana ihany koa ny mikasika ny fikarakarana ny tantsaha? Za aloha zany misaotra ny filoham-pirenena ihany aloha mbola veriko foana satria
anisan'ny tena teraiko manokana io filoha io satria izay treto dia mbola miezaka foana izy manao ny zavatra rehetra manatanteraka an'la veloranony rariny loatra izy raha novan'la gouvernement taty satria misy kosa ingeny tsy hita mihitsy misy tsy miasa mihitsy misy ary minisitra sasany tamin'ireny tsy fantatra mihitsy mba minisitry ninona mba izao minisitry ty fonction anankiray ty tsy fantatra na izahay ary tsy mahay fa amin'izao zany izy za mino maromarina fa mety ho tsara satria entitra dia entitra ny filoam-pirenena hoe tsy tokony atao haingo amin'ny birao fotsiny ireo minisitra ireo fa hidina ifotony amin'izay ka manantena zay ahitantsaha any ambany voalohany fa tena hijerana akaiky amin'izay tokoa reto minisitra zay mipetraka eto reto zao fa tsy hanao haingony birao fotsiny zay mpiasa-panjakana zay zany dia manantena ny tantsaha fa amokatra amin'izay izy ireo satria ianareo ihany koa isika no mpanjifa nire mivokatry ny tantsaha reny aiza ho aiza ihany koa zany ny hoe mahakasika amin'ny mpiasa-panjakana amin'izao zavatra tiako tsindrina eto androany satria ity fotoany ity ngamba ny monsieur Jean Claude efa fotoana maro ny fankalalantsika ary isorako anao nanasa eto amin'ity toeran'ity androany mba hahafahantsika miazona ny fiainam-pirenena andeha amin'ny tena marina andeha amin'ny hitsiny mba hahafahantsika manavitra ny firenena ihany koa eo amin'le fomba fanaovana politika maloto matoa zany ny filoam-pirenena nanendry gouvernement ary dia isorako azy satria za teny enelanelany teny dia anisan'le olona matahotra mihitsy hoe ho aiza ary izy ity andeha ahoany ty zavatra ty kananjo moa zany tonga ny fotoana manana ny fotoana ny zavatra rehetra dia nametraka an'izao gouvernement zao izy za mahita hoe amin'izao zany dia tsy maintsy tody aloha ny tanjona le 2023 andeha io fifidianana io satria ireo raha fahitako an'ireo olona zay napetraka ireo nisy hoe teo dia naverina indraindray koa mako zany resabe le filoam-pirenena sy ny premier ministre ny matona nendrenireny olona reny any anatiny ohatra zao any amin'ny asanay raha ohatra ka manendry ianao atao lehibe amin'ny fonjany Tsefana ianao atao lehibe amin'ny fonjany Tamora ianao atao any amin'ny province misy dikany zany zavatra zany ary zay fotoana tonga ny filoam-pirenena nitondra teto amin'ny firenena zay dia nanana ny traikefa ary za mino sy manantena fa reo ministra reo dia tsy takan'le teo aloha satria fatany hoe tena eo ambony eo am-pelatanany zareo ny hain'ny firenena ray manontolo ka raha ohatra ry zareo manao kototo na tsy mandray andraikitra aingana dia aingana ohatra miko exemple zao zany isy fotoana ny antson'ny tompona andraikitra tany amin'ny polisy-pirenena tonga dia aingana be mandray andraikitra tena zavatra mahafinaritra zany any anivon'ny gendarmerie tonga dia mandray andraikitra zany zavatra zany ny zavatra iritsika indrindra zao any amin'ny varotra efa nresaka zao hoe atao ny fomba rehetra ahafahana mitazona ny vidin'ny entana eto ny PPN dia ho atao malaky tokoa zany zavatra zany raha misy problème zao ohatra hoe any anivon'ny santé izahay eto dia miresaka kely an'ity zavatra ity ho atsika lina loatra hoe amin'ny mpanao politika lina amin'ny fanakorontanana amin'le efa fiainana efa lomorina ao anatin'ny sainao hoe zao daholo fomba rehetrarehetra idestabilizetsika ny fanjakana na hoe atonga ny filoam-pirenena iosina mihitsy hatrany etapindoka hatrany ampaladia amin'ny zavatra rehetrarehetra za dia miteny atsika hoe tsy ahombotsony zany manomboka zao na iodiko vy anao na iodika avany tsy ahombotsony zany zay efa teo rehetrarehetra nametraka minisitra teo ianao filoam-pirenena nametraka zao tao ianao nanao rehetrarehetra ianao dia efa taro tsara fa rehefa lasa any ianao dia tsy miverina ntsony ary tadidio zany teniko zany fa manera-tany misy an'izany zavatra zany zavatra tokony atao hoe rehefa tsy otsony ianao dia hoe inona ny anapiko raha tena manana saina madio saina tena tsara madio apo inona ny anapiko inona ny anaovako an'izao fa tsy hoe mandeha any amin'ny ohatra mpianatra any dia ipe any amin'ny mpianatra any pe vola anakorotana fotsiny mandeha any amin'ny ohatra any amin'ny syndicat hafa any ipe dia anakorotana fotsiny za tsoroko eto amin'ny président ny syndicat secrétaire fatako daholo ny zavatra rehetra mikasika an'izany fa manomboka zao tadidio ty datinandro-androanyity fa tsy ahombotsony zany zavatra atao satria ny filoam-pirenena dia tena efa mipoka tsy mipoka roa mitady ny fomba rehetrarehetra
ary ny olo-pirenena malagasy any mahafantatra ny tsy manana any mahafantatra raha ohatra ary ka mety miteny ho ianao ohatra zao i filoha fantatry ny tsy manana ny zavatra ezaka ataon'ny filoha manerana ny Madagasikara mikasika amin'ny fanampiana rehetrarehetra fa raha olona lava tanana na tia tena na olona tsy mieritreritra afa-tsy ny antenany any nisy filoham-pirenena teto tena teneniko amintsika zany fa tsy zao ny zavatra nisy teto amin'ity firenena ity tsy zao ny zavatra nisy teto fanatsika mety mifampidaroka teto toerana teto fa satria le izy ohatran'izay ny fomba fanao teo aloha teo dia le filoha zany efa mba miezaka manisy balizy zay ny antony anolony an'le minisitra hoe ohatra ny tadisety zavatra aloha tonga dia hosoloko zay zavatra zay ny tokony hoe aliana ny saitsika misy koa eo amin'le mikasika momba ny premier ministre fa maninona izy ny atao ohatran'izao inona ry aloha ny zavatra hitanao teto amin'ny firenena ka tsy voaravina tamin'izy teo natao ny fifidianana korotana ambetsery gauche à droite vitany tsara anie zany zavatra any vitany anie zany zavatra any ary ty sedra anankiray lalova filoham-pirenena alohan'ny idirany koa amin'ny 2023 ty dia anisan'ny sedra tena hitsapahina hoe olona mendrika hitatana firenena maharitra satria afaka manova zavatra afaka mame solution afaka mametraka fiainana ho an'ny tsy manana zay zavatra zay ny zavatra tiako tsindrina amintsika amin'ity androandroanyity farany amaranako azy mikasika eny anivony asa-panjakana eny za moa zany ampanetretena mbola ratsy no ny maloto any WC ampanetretena fa kosa zaho dia membre amin'ny conseil supérieur de la fonction publique amin'izao ny ministre ny fonction publique sy ny ambaratonga rehetrarehetra ao dia miezaka ry mpiasa mpanjakana any amin'ny santé any migrevy any amin'izay rehetrarehetra mbola mieritreritra nainao an'izany fa dia manao ny fomba rehetra santé zao dia zay manokana efa nandinika ny zavatra mikasika an'zareo fa tokony eritreritra zareo tsy hoe ny fanjakana mandray miresaka aminao mila tena tsy fantako hoe atao ahoana ianao dia mbola hoe mieritreritra foana ianao ohatra n'le fanao tamin'izany fotoana zany hoe andao kortanina andao dresena migrevy atao an'izao fa rehefa aveo reo matahotra dia ho ataony foana momba atsika za samy teny tany anivon'ny fandrarana amin'ny fonja nisy an'izany efa tenenina hoe efa mba mifandamina ajanona le grevy dia mbola mandeha foana le fandroritana hafahafa tsy tamin'izany tondra syndicat fa teo aloha teo fa tena miteny aminao fa tonga dia nanapa-kevitra ampitsara tonga dia nameny mde tonga dia olona rony any amponja rehefa aveo mandositra daholo le namana rehetrarehetra mpiaraka aminao mandositra satria ohatr'izay le zavatra mitranga ka eto ahako za tsy miteny hoe aza manao an'izay tokony atao amin'izany fa tsy nareo rery ny miaina eto amin'ny firenena fa ny olo-pirenena malagasy koa mba marary azy ny fiainany dia tokony hojerena zay zavatra hay atao mifandanja hoe raha migrevy moa za dia iza nopotika iza ny simba zany hoe sady hopotehanao amin'ny alarany grevy zany ny vahoaka malagasy nopotehanao nefa n'le zavatra ny aretina sy ny zavatra rehetrarehetra zay mila jerentsika zay ho atsika mpitondra saindy ka tandremo tsara fa misy lalàna misy convention internationale misy ny sarta africain mikasika an'io fa mila mandinika tsara vao manao an'izany zavatra zany eto amin'ny firenena manomboka zao mangataka mihitsy amin'ny fitondram-panjakana hoe rehefa misy zavatra angatahany syndicat dia miresaka tsara ary efa hitako fa ataon'ny fanjakana zany zao zaho ao amin'ny fonction publique mahita an'izany fa raha ohatra kosa ianao hoe omen'ny olona volany ambadika any ka tratrako na heniko mialatsiny eto amintsika samy syndicat fa za mihitsy ny tenenao hoe manao an'izany ianao ary zay mahatonga anao manao an'io zavatra io manao an'io grevy io anapotika n'ity firenena ity satria mijaly ny olona tsy manana any amin'ny hôpitaly zao raha misy olona tongany karaha sanatria ataonao an'izany ka maty eo le olona dia mitandrema tsara fa ho avy aminao eo ny tsy eritreretinao any amin'ny ministera rehetrarehetra any dia efa ambarako tsara hoe ny ministre ny fonction publique dia mandinika ahoana amin'izay ny anamboarana azy raha tsy nisy re tompoko reny aretina sy rivodoza be reny fa hoe nandeha tamin'izao ny fomba ny tantana n'ity filoham-pirenena ty firenena ity sahako miteny aminao fa tsy sahanao mihitsy miteny sy miogaoga eny ananina rehetrarehetra eny androany koa dia miteny eto mikasika ny mpitandro filaminana zay namako ny polisy ny gendarme ny inona ty ny pénitentiaire zay mpitandro filaminana sy mpitondra fanjakana ka raha ohatra mbola misekoseko zaninona ihany ianao manala baraka miteniteny foana andre mpitondra fanjakana reny amin'ny fomba zay anaovanao azy satria tamin'ny andro ny ainanay taloha vao nitrany azy zay tamin'ny 1986 dia tsy mba nisany zany toetra mamofady zany anala baraka ministra
analabaraka mpitsara tandremo tsara aloha fa zaho ministera amin'ny fitsarana fa raha analabaraka mpitsara ianao indrindrindrindra le ministra anay zay efa tena mandeha amin'nyrarina eo a dia mialatsiny aminao a fa ho hitantsika eo ny toy an-tantarany amin'izany zavatra any zany zavatra tokony hovaintsika amin'ny toetsaintsika ny mpanao politika rehetrarehetra manana n'le saina mampiady manakorotana mandetika tandremo tsara fa hitodika any aminareo ny sain'ny vahoaka rehefa kelikely satria mila manova toetsaintsika mba hatonga n'ity firenen'ity sambatra zay zany anay ny avaty aminay a ka mino izay fa samyny andray ny tandrify atsika tsirairay aby hoe rehefa misy zavatra ataonao eto amin'ny firenena dia mitandremy ianao indrindrindrindra ianao ohatrany hoe mpitandrify ohatrany hoe polisy ministry ny polisy tonga dia sahanao no manoganogany sy manao any zavatra rehetrarehetra nefa ny ianao tokony mba hitsara ny tenanao iza marina manahoana marina amin'ity fiainana ty eto madagasikara ty fa tsy tsara zany zavatra zany rehefa mpitondra aloha amiko raha any amin'ny asako zao misy mpitondra ahy ao a dia tsy maintsy ajaiko zay zavatra zay fa rehefa any ivelany any a dia samy hafa ny zavatra rehetrarehetra fa tsy hoe eto amin'ny firenena zay tahiteny zay te analabaraka zay te anao n'io zavatra rehetrarehetra io dia ho acceptena non tsy izay mihitsy le izy lasa raha ohatra ka zany zavatra totsika ho foana mihitsy zany hoe fiainana eto madagasikara zany fa lasa raha mbola mitoy zany zavatra mitranga amin'izao manao an'izany zavatra any tsy tsara ny fiainana eto amintsika zany hoe raha ny tianao tenena zany dia hoe ny mpitondra dia mipetraka ray aman-dreny foana ary raha ohatra ka misy ny zavatra tsy mety ataon'ny mpitondra dia tokony hiteny ihany ny zanaka fa ao anatin'ny famendrena ny tenenina sa tsy tokony hiteny zao ny zavatra teneniko ny azany tia tamin'ny stage tamin'ny asako nataoko no anolorako an'le mba hoe exemple kely eritrereto fotsiny tamin'izany fotoana zany 1986 rehefa mandeha amin'ny bus izahay bareto roa ny anaovana eo dia mitsangana ny ray aman-dreny dia mipetraka izay vao mahita an'le tenue de combat ny olona tena teneniko hoe tena hita mihitsy hoe ty mpitandro filaminana toy ny miaro anay toy ny manao ny zavatra rehetrarehetra ohatran'izay le izy ny filoham-pirenena amiko za aloha mbola averiko indray fa matoy ianao manao ny ataonao tena mazaka tsara ianao za zao 20 taona 13 taona ny asako tamin'ny prison fa raha manao zavatra ataonao eo anao mazaka tsara ianao fa tsy hoe tonga ny anaty prison any ianao vao mitomany midradradratra hoe avoay ataovy an'izao nefa sitraponao tianao tatinao matoa anao manao fa raha za mihitsy filoham-pirenena ka opaopainao nanaovanao zavatra fahafa zany satria za mikendry ny ampandroso any madagasikara ny filoham-pirenena mbola averiko eto tsisy maresy anazy aloha atreto satria mbola mipetraka le hoe tiako ny fireneko avotako reto olona reto avotako ty madagasikara ty tsy misy maresy azy raha mbola atreto fa raha tsy zay ny eo anatin'ny sainy sy ny fony tsy ohatr' zao tsika tsy ohatr' zao raha vao nisandreny areta tsy ohatr' zao efa toka dia nirodana fa potika ty zavatra ty fa izy mbola manana an'izay heritsika izay dikany le izy ianao afaka mitenyny filoham-pirenena afaka miresaka amin'ny filoham-pirenena fa ataonao ampanajana miresaka ohatra ianao hoe zao reny zavatra misy monsieur le président ohatran'izao fa tsy ianao tena mamingavinga ny filoham-pirenena no ataonao mila kopentsika zany zany toetsaina ataontsika zany mila kopena esorona eto amin'ity firenena ty rehefa aveo zany izy filoham-pirenena na misy premier ministre avahoana misy dia anao mbola ho tafa ohatra lavitra noho izany zavatra hitranganay mila tapahana zay zavatra zay raha fa misy olona mamingavinga eto amin'ny firenena dia raiso ny fanapahan-kevitra dia alefasana amin'ny toerana tsy amerenany an'izany ntsony izy fa aminay misy an'izany misy ao fantatro misy an'izany ao misy ny olona aty avilany aty manana 4 manto za nefa tratra ao amin'izay mitomany midradradratra be avoay tsisy farantsony nefa sitraponao no manao zavatra any eto amin'ny firenena zay zany ny ambatolo tena mialatsiny fa lasa miresaka ohatran'izany satria lasa mitoy lava be le famitehana firenena ny fanaovana politika amin'izao tena mandetika madagasikara any amin'ny lavaka mangitsokitsoka mihitsy fa amin'ny fitiavako an'ity tanindrazana ty za tsy anaiky an'izany fa mila tonga saina tsika ry vahoaka malagasy hoe iza marina io filoha io ahoana ny zavatra ao anatin'ny saina inona ny eritreretiny fitiavany atsika ny eritreretiny fa ny mpamendro fendro no mandefa zavatra iraky ny isaky ny rehetrarehetra io hoe ohatr'zao fa za mahita tena sahako miteny an'izany fa eran'ny fokotany sy ny rehetrarehetra io movy moramora ny fizarana vary miaraka menaka manerana ny rehetrarehetra dia mbola sahan'olona ihany miteny hoe tena tsy zao azafady tsy tsara zany zavatra any ka zay no tsipikevika avaty amiko monsieur Israel mba ho eritreretitsika mikasika an'io filoham-pirenena io mikasika ny lafiny sosialy efa natsidika keo ihany moa zay fa hitodika atao amin'ny madame Eliane za
be lehibe ny fotodrafitrasa vita any aminareo any misy ihany koa ny hoe fanampiana efa ampahana fanampiana moa zany nomena ny tatsaha tany amin'ny fahatriny manahoana fijerinao manokana na fijery vahoaka ny alaotra mangoro zany ny asa sosialy zay ataony ny filohan'ny repoblika satria misy mizarazara ny hevitry ny olona indraindray hoe manao ny hôpitaly manao ny lalana manao ny sekoly manara-penitra ny kianja filalaovam-baolina dia misy olona miteny hoe tsy dia mbola any aloha ny tokony atao fa tokony zavatra ariny tokony atao manahoana fijerinareo an'izay ny fijeriko azy aloha reo fotodrafitrasa nataon'ny filoham-pirenena reo nge tanatin'ny velo ranony reo e ary zay indrindra ny tena nandrisika anay nanoana azy ary nampandany azy betsaka ny olona tokoa mo namana Jean Claude indrindrandrindra tamin'ity fitondrahan'ny filoha ty ny zavatra tena nagaga tsy nisy filoham-pirenena navita nanao asa sosialy ohatra azy aloha raha ny hitako satria reny nisy an'le tosika fameno vatitsinjo inona koa inona le resaka fiarina sy ny karazany reny fanampiana be da be zay nataony fa izy tena manao ary miderako manokana azy zany fa izy io ange manao filoham-pirenena fa le olona napetrany iandraikitra an'izay mihitsy ndraindray misy manao indrikely misy mampime dia misy moa zany reny ny hôpitaly manara-penitra tany aminay tadidiko tsara tamin'ny 2018 za zao dia anisany nitaraina taty mihitsy tamin'ireny propagande reo satria tany Ambohitsilaozana manokana aloha no teneniko eto nisy hôpitaly tany tena tsisy natabo na fandrina tsisy kidoro tsisy fanafody tsisy nininina dia za zao mihitsy anisany niaraka tamin'ny namana tato amin'ny arena reny comme kely reny nandeha nizaran'izany tany tondra de réponse sy ny karazany nizaran'izay zay vao nisy anisany tanatin'ny velo ranon'ny filoha io za vita izy zao efa angamba raha misy ny tsy vita kely sisa dia isaorana azy ohatran'izany moa ny lalana zay tena deraiko isange ny olona miteny hoe tsisy ilana ny lalana io fa ny sosialy aloha jerena le sosialy mba hoaka misy kosa ange namana Jean Claude ny olona tsy eritreritry ny tady vola mihitsy fa zatra n'le tolorana lava ary io ohatran'ny hoe mety tsy mety any satria manana fo amaray aman-dreny azy moa filoham-pirenena antsika izy mivady dia miezaka manao an'le fanampiana etseroa fa reny nefa zany misy olona zadratsy manantena le olona hoe nifidy an'ity filoham-pirenena ty dia tsy tady vola mihitsy fa tonga eo izy anatitra kotleta sy varo ho anay menakavy izara menaka izara savony anasanay lamba anatitra tomobile mba andehandehanany zay ngamba ny atao hoe mavita izy manao an'izay andro zareo isan'andronandro le olona vao atao hoe mavita fa anisan'ny tena nanao betsaka ity filohantsika ity ary ohatran'izany ny lalana nge indrindrandrindra amin'izao crise zao nisy an'ireny famena rehetra reny aretina ny sesy reny io ange zavatra tsapa hita raha tany fa tsy hoe eto Madagasikara rehery fotsiny fa alain'ireo contre reo mpanotra moa le izy dia ampidirina anatin'ny sain'ny olona rehetra hoe jereo ny carburant miakatra jereo zao inona moa ny idiran'ny vidim-baritra marina aloha tantsana eny aminay mpamboly fa io tsy dia hoe avy amin'ny filoham-pirenena mahatonga io crise io fa eran-tany erana mafantatra zany fa modininy rehetra manampitsofina tsy fantatra ary nefa kosany anatin'izay zavatra zay ary zay ny antsoko an'ireo minisitra sy ny mpitondra zay miaraka amin'ny filoha hoe mba aoka ianareo mba hidina ifotony amin'izay hijery ny aty tontolo rehetra ambany votra sy ny anna fa tsy hipetraka fotsiny hoaingony bro eto Antananarivo eto ohatra zao any aminay any ange any am-pitandrefana no teneniko eto
menomenona ny olona satria ny lafarinina raiky tapo angefa efa 200 000 ariary ro tsika miteny zao ny kafe raiky apoaka angeka 5 000 ariary ny menaka moa fa tsy lazaina itsony miakatra isanandro mividy piainana any mividy ka tsy haiko hoe inona no tokony ho ataon'ny ministra voakasika zay zavatra zay aloha tokony hijery akaiky an'io indrindra io vidinentana misonitra isanandro fa mino aho hoe misy fanararotana kosa hoe fanimbana an'le fitondrana zay fa manao zavatra amin'izao fotoana zao misy ambadika io zavatra io ary za moa miteny namana rehetra hoe oka atsika kosa tsy teny foana na ana fa mba miezaka ange filoha io e manao zavatra be da be izy fa tsy tokony hoe atao any aminazy rery le tsiny sy ny zavatra rehetra fa na iza mitondra eo a za miteny anareo a betsaka ny filoha-pirenena nilatsaka teo a betsaka ny fanitondra teo a fa za kosa aloha za ny tenina hoe ho atsika ty loatra mangoro ny tenenako an'izany misy miteny eo ary iza na vitany goudron-tsika tamin'ny arainy 44 io tamin'ny teteza mita angefa vitan'ny filoha Andry Rajoelina io va Marovoay Moramanga io e 20 kilometra izy ange nanao an'io e jereo ny nataon'ny filoha Rajaonarymampianina iny mahazo anandaingo sy anina iny zavatra goudron plastika ozy zay zareo fa tsisy heritaona de mikoka zara fa vita ka zay ny azy zany mba tenenako eto hoe jereo a aoka atsika tsy ataon'olona fitaovana marina hoe misy ny resaka fanararotana mividinentana miakatra lava isanandro any a de fa eo amin'le lalana kosa zany io zany ny tena iderako ary betsaka nefa ny tombotsy ho azo ny rehetra mihitsy anatin'ny lalana io fa tsy hoe ny manana tomobile ihany no mahazo tombony amin'io ka teneniko anareo fa na ny vokatra ambolena nge raha vao tsy misy ny lalana moana azy tsisy dikany ny mpiantoka ny velona ao anatin'izay ary zay nge ny zavatra efa nyteneniko tamin'ny fandarana aokazava andre mandeha zay e nikakaika le resaka vary nataon'ny olona fitaovana ho a iny lalana iny ny mpanao vary satria ny antony a izy aloha ny tompon'le silo eo vodiala reo zany ny mpanangona n'le vary tany aminay reo sy ny ekipany fantako daholo reo fa raha vao tonga ny volana mai juin efa tsy hainy aminay tsony io vary io fa ny camion dry zareo ny midina manangona vary vidina mora vidina kotry ary za moa anisan'ny efa manentana foana ary miantso hatrany amin'ny chambre de commerce sy ny any amin'ny région miteny hoe andaotsika hivondrona hiady amin'ity resaka fiakaram-bary ataon'olona fa ararotina ty fa tsy tokony hiakatra moapampana be ohatran'io vary io fa tamin'io lalana io mbola tsy vita vidinjareo mora le vary a mois de juillet o zany fa tsisy vary tsony any aminay any atsianaka satria camion manjatony isanandro mivoaka eo mandeha maka ny varinay ao a alaina kotry zany le izy fa raha de rehefa avy norana am'izay a ratsy le lalana mamonjy plateau am'izay zareo noho ny aratsiany lalana any loatra dia niakatra riary zatony ny freiny camion zay mamoaka anazy a tsy tafavoaka ny vary any a de zay natonga ny vary lafo be Antananarivo midy nefa le vary vidiny 500 ariary any efa stockeny ty Antananarivo i vary io de miandrorana mirotsaka izy zay ny anyelingelenan'ireo an'io filoha-pirenena io tsy havitan'io lalana io tsy havitan'io fotodrafitrasa rehetrarehetra io satria very finanana ry zareo zay io zavatra io a ka zay ny tiako tenenina manokana ary teneniko amintsika atao loatra mangoro hoe oka atsika tsy ho ataon'olona fitaovana itsony e mba te hiova itsika tena miteny aho hoe tena manao zavatra io filoha-pirenena io fa ararotin'ny olona atsika nefa firy-taona nitondra teo ny sasany ny azo ny nataony fa nankitay menaka ary nidirandry zareo na fanaovana mofogasy nidirandry zareo daholo e na ianao tena voelingela tamin'ny velitenanao fa zao anao a milamina afaka mitady vola tsara ianao ny lalana malalaka be ny vokatra anao azo tafavoaka satria matsara ny lalana ary tsy tokony hiakatra hidangana be ivary io fa eto koa zany a misintona ny miantso ny mpitondra rehetra indrindraindrindra voakasika ty ny ministry ny agriculture sy ny tompona andraikitra isaka satsokajiny hoe oka hojerena akaiky le tatsaha le mpamboly
le piompy zay natonga anao hoe arovantsika aloha le vary am'le vidim-bary a ho antsika tiatsianaka oka mba tsy ho isy tsony ny vary ivoaka ho akotry fa ho avoaka fotsy izy satria raha voafotsy izy mivoaka am'le fiakaram-bokatra am'izao zany raha voavoakantsika fotsy izy a tsy azo tazomina mihoatra nyray volana io fa moazy de eo foana zany le vary mibalanse foana mividiny fa mahatonga n'izy io miakatra be ny atya efa alainjareo akotry le izy a ka na heritona ry stokenjareo ro taona tsimba de mibalan zay zany le zavatra tiako tenenina ka miantsanareo tompona andraikitra raha te mpandroso an'le faritra anova anampy an'ny président nareo am'le zavatra rehetra zay président ny association afaka manampy afaka miara-miasa aminareo tsara am'le fomba ijerena akaiky an'le tantsaha indrindrandrindra eo am'le tantsaha mamboly ohatra tokony mbo jerena amin'ny fitaovana izy ireo zarena fitaovana zareo ampina zareo amin'ny vokatra amin'ny masomboly fa tsy hoe ny toerana zay ohatrany nataondry zareo tamin'ny heritaona mantsy a le toerana misy barazy ihany a le mahavokatra ihany nomena an'le vary hybride iny de reny olona reny nefa tsara tsy sombany amin'ny hybride io mihitsy ny tanimbariny satria makalioka lafo vidy sady efa tsara tsy mila zezika firy amin'ny taniny masaka ny taniny a fa le hybride ange namana Jean Claude mihinana zezika be izy io manimba tany izy io e tsopiteny mihitsy ny taniny de natao tsinitsinina le toerana zay tsisy barazy nefa reny ny tokony hojerena akaiky voalohany aloha tokony hojerena le barazy misy toerana misy rano misy tanety eo azo taritina atao barazy zay afaka miara-miasa am'izany afaka manampy zay amin'ny zavatra rehetra aoka tsy hoanao tsinitsinanay président association mihitsy matoa zay mijoro filoan'ny tantsaha ainay tsara io zavatra io hitanay ny problème sy ny vahaolana amin'io ka zay ny tokony ho teananina hoe tsika zao a zahay sary-piaro am'ty filoam-pirenena ty satria zahay de anisany nametraka ny teo ary tsy hoekenay mihitsy io a ho ataon'olona ho vingavingain'olona sy ataon'olona hotenenan'olona ratsy sy ny zavatra rehetrarehetra zay nge tena malahelo am'ireny amin'ny Facebook reny ompatsompa omena an'le filoam-pirenena raha eman-dreny ange izy io hoe voafidy mba hoaka izy io avelao izy le retsy hitondra alaloha mba ho tapitra le mandany a eo tsika mitsara azy a fa izahay aloha de hatramin'izao mbola vonona mbola miaraka amin'io satria hitanay a le finiavany a sy le fitiavany a an'ty Madagasikara ty ia efa mandeha anko ny fotoana moa am'izao ora irasantsika izao raha iresaka sika amin'ny fanampiasana olo-pirenena efa samina nitsidika an'izay moa nareo to hoe tokony apetraka hatrany fanajana ny ray aman-dray mipatana eto amin'ny tany sy ny firenena inona zany no antso ataonareo mba hitazana mivoaka malagasy mba iova zay toetsaina zay satria efa be loatra zay olona midradradratra mila manova toetsaina fa le malagasy mihitsy tsy mahay hoe toetsaina inona le hovaina inona no afaka valitsika an'izay ia misaotra betsaka anao monsieur Jean Claude fa ty zavatra ty moa zany de anisan'ny andro ray lehibe mihitsy mba tena isotomako ny saitsika hoe raha tsy mitandrina atsika tsy hoe olana amin'ny filoham-pirenena na olana ho amin'ny prime ministre na olana ho an'iza fa olana ho atsika olo-pirenena malagasy satria be dehibe zao ny olo-pirenena ta ho tonga mpiasa-panjakana zany hoe raha misy am'izao mpiasa-panjakana misy am'izao mety ataontsika hoe avy telo eny avy efatra eny a ny olona teo ho mpiasa-panjakana de ianao efa tonga mpiasa-panjakana zany hoe nengaran'Andriamanitra ianao nahazo tompontsoa misy lasa ianao professeur misy lasa ianao docteur misy lasa ianao commissaire misy lasa ianao inspecteur ny administration misy administrateur be dehibe ny toerana lasa mpiasa-panjakana ianao taminy ianao mbola tsy mpiasa-panjakana nefany a de tena tsemboka vakiloha ny atafiditra anao tao tonga ao am'izay ianao a zavatra hafa ny ataonao satria ny anam-potena ny firenena no anatin'ny sainao inony zany fitiavana mbola averiko ndray hoe igrevy ka zao zavatra mba hanovaitsika ny toetsaitsika mitandrematsika mpiasa-panjakana fa rehefa ohatra ianao ka tsy miaimiaina na ohatra hoe tsy sitraka ao le mahampiasa-panjakana anao a
azafady sarotra be no mitady asa be koa no mitady an'izany asa-panjakana zany be dehibe misy any anaty privé ary tena na de androany de androany ary de maniry an'izany asa-panjakana zany efa nyteny moanao tao Andriamatoa Jean Claude a hoe inona zany no anovaintsika ny fotom-pisainatsika mikasika an'ity zavatra fifampitehizana ty zavatra tiako tsindrina malaky androany de tokony ho fantatritsika hoe ny fiainana koa raha misy ny fandrosoana ataon'ny filoha ara-materialy ny zavatra rehetrarehetra zany zavatra efa vinana ataony ary de tena mizotra makany an'izany zavatra zany izy fa tsy maintsy misy eny am-pandehanana eny ny zavatra zay mety tsy apozana tsika zany tokony ho tonga saina manomboka zao hoe sao de mba diso ary ty fomba fiainako ty zany mahatonga tsika mihitsy ny tokony andinika tsika tsirairay hoe sao de za koa ary ny tena efa tsy normal le fa satria lasa le fiainam-pirenena zay itoerako ny vahiny avy any ivelany any indray no manan-karena be eto miaina be satria manana an'le fotom-pisainana mifankaty ry zareo vahiny eny tonga eto mifankaty mifandray tsara fa ny malagasy tonga eto ny filoha-pirenenao no oganao vetavetainao tenenanao zay tianao tenenina ny vahiny tonga eto mifankaty eto ve zao misy hoe eto amin'ity firenentsika ty de hoe tonga de mipiasanao oatranonao zany tonga de sono tsisy an'izany fa ianao makany asinina to de gasy ny mpiasana oatranonao makany lareneo anao de gasy ny mpiasany ao antranony ao dikan'izany mila miveriny-tsika amin'ny fiainana taloha zay ny ainandreo ray aman-drenibe mila mifankatytsika tsy oka atsahatra ny tsy fifankatiavana za raha vao mahita olona miresaka amiko manao resaka politika ka tonga de hoe ianina mananina ohatra tonga de elako ianao fa tsy normal ianao amiko tonga de tsy normal ianao za tsy afaka hiteny mihitsy hoe antiako Madagasikara ane ohatra zao hoe niazy tsy afaka hiteny an'izany fa zary mivavaka ho andro zareo rehefa any amin'ny toerana zay mba hivavahako hoe mba tena hifankatytsika mila hovaina ny fotom-pisainana ataotsika fa raha tsika tsy malala mifankatyna any anivon'ny tokantranonao ary tsy andeha io tokantranonao io zay zany ny anay sosikevitra iny anivon'ny asa-panjakana mila mifampiteny hoe masina ty tanydrazany ty masina ny asa-panjakana fa za miteny aminao rehefa tsy ho ataonao tsara io asa-panjakana io ho avy ny rasy fotoana de hidofotra eo ianao ary rehefa ohatra tonga ny fotoana hoe marevoke anao tsy apozinao kory be dehibe ny olona ohatrany be dehibe ny olona ohatrany satria tsy ajainao le asanao na ho an'ny mpitantana eny anivon'ny ministera na ho an'ny olona entina eny anivon'ny ministera de tokony tsy hinana volam-bahoaka fotsiny hoe sady hoaninao volam-bahoaka ny mbola higrevy ndray ianao zany zavatra zany tena tsy tsara zany zay ny sosikevitra avy aty aminay mety ho tezitra ianao fa hevitra zany ka raha misy mahatezitra anao mamela fa hevitra zany zavatra zany zay zany ny hevitra avy aty aminay mpiasa-panjakana hitodika kely atao madame Eliane za misy ireo fotodrafitrasa zay namboarin'ny fitondram-panjakana ary nalaza mihitsy moa tamin'ny faritra loatra mangoro iny ny famotehana reny fotodrafitrasa vita reny ohatra ny lalam-pirenena faefatra amby efapolo misy an'ilay panneau de signalisation de matetika mihitsy ny ainona vaovao fa taraina foana ny tompona andraikitra tany an-toerana fa apetraka androany reny zavatra reny afaka androandro de misy mamotika de manahoana ny fomba fijerinareo any aloatra mangoro an'ireny satria volam-bahoaka reny fananona iombonany reny misy manimby reny mba efa misy ve mifandraisana andraikitra ataon'ny tompona andraikitra isan'ny tokony any mba hoe fitazanany vahoaka zany anaja ny zay hoe fananona iombonan'izay le panneau sy ny lalana pitena aloha iny mazava ho azy masorenandro zareo le fahavitan'ny filohan'le fotodrafitrasa le vely rano de tsy mahita lainga ana pemponan'le olona tsondro zareo hoe io filoha-pirenena io tsy mamely indrindrandrindra fa kaiky ty ny 2023 de mitady zay fomba rehetra anapitenan'le filoha zareo nefa le filoha hita hoe manao foana izy tsika ane no anina eto hoe fa zay koa moa no isotomako ny saitsika rehetrarehetra indrindrandrindra tsika any Ambatondrazaka amin'iny lalana mandeha fiarahamangavaratra zay misy ana iny mampalahelo fa reny le jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro manatsara an'le tanàna mamehaingo an'le lalana le tanàna manampy an'le hazavana de misy mangalatra isan'andro
de mampalahelo le fotom-pisaina manao an'izay fa mba miangavy re oka atsika mba ay anajanazy reny am'izay zay mahita an'le olona mangalatra mba tonga de andray andraikitra fa tsy hojerena fotsiny le olona mamotika an'le zavatra ohatra reny a mampalahelo satria volatsika vahoaka ihany ange reny zavatra reny ary tsika ny mahazo tombontsoa am'ireny fa tsy gafiana ohatran'ireny le zavatra zay zany ny ano mba teny kely atsipoko a de miantso atsika za moa tsy mahita an'le hoe mpiahanina ty andreny votra fa ny any any aminay any ambany votra any aloatra any Ambatondrazaka ny tena tsipiko manokana eto ya maraparina ny fandarana sika satria efa madivifarina ihany ko omena fitenenana 2 minitra avy ianareo menada ame zay voalaza teo zay ya ho famaranako ny teniko a de voalohany aloha Andriamatoa filoham-pirenena halan'Andriamanitra ny olona zany raha ohatra ka hoe matahotra ny ady zay atrehany eo fa za de mampirisika anao am'ireo zavatra tena amin'ny fo mihitsy amin'ny fitiavana ho ataonao amin'ny vahoaka madinika sy ny olom-pirenena malagasy aza mitsahatra aza reraka zany fa ataovy ary ataovy mba ho avy ny ora sy fotoana afaka fotoana vitsy de anenina le olona zay miteniteny foana isan'ambaratonga reny aneniny reny olo reny afaka fotoana vitsy satria ianao efa manana eritreritra fisainana anandratra nyty fireneny ty ary nytonononao tamin'ny vavanao mihitsy a apahibe maso hoe anandratra nyty fireneny ty ianao ataovy zay zavatray ho atsika olom-pirenena malagasy kosa mba hisotomako ny saitsika hoe taona maro zay nefa nisy mpitondra ny fandimby teto a hitatsika daholo ny zavatra nitranga teto amin'ity fireneny ty hitatsika fatatsika na fatolo ty na inona zavatra efa nitranga teto fa orina ambetsy amberoa de zay na tonga ny filoham-pirenena io ny sikiponitra anavitra nyty fireneny ty tongava sainitsika tsy ho tratra n'ireo virus ny virus ny covid efa mandeha de ny virus ny famotehana firenena apahibe maso koa mandeha de voasariky zany tsika fa za de miteny amintsika olom-pirenena malagasy hoe fotoana zao afahanao manandratra nyty firenena ty manosika an'le filoham-pirenena mba tateraka ny zavatra rehetra iritsika eto amin'ty firenena ty ary amaranako ny teniko a ho atsika mpiasa mpanjakana rehetrarehetra ho an'ny mpianatra atsaharo ny famotehana n'le toeram-pianarana reny fa aleo mifampiresaka fa raha zany foana ny toizanao hoe roavanao foana ny sekoly ny zanako mihitsy ny tsy anatra rehefa kelikely satria ny fotoana ianarana efa fotoana foy ny salle de classe potehanao ianao ihany ny voy eo fa tsy ny professeur na izana ny hafa fa ianao ihany ny voy eo midikany a mila mifampiresaka mila mijery ny zavatra hoe inona marimaritra iraisana zay ny tena zava-dehibe eto amin'ity firenena ity zay ministra rehetrarehetra voatendry tandremo tsara fa eo am-pelatananareo ny ainy ny firenena ny ainy lehibe ny firenena mihitsy karaha sanatrika manao tatsy vinitra nareo tandremo a fa aneorinany de mbola tsaraina zany zavatra zany mino aho fa ianareo de anaraka ny zavatra tenen'ny filoham-pirenena ary zay koa tsy hitsahatra anara-maso fa raha sanatria eny ampanidinana eny ka misy zavatra tsy mendrika de zay tsy maintsy hiteny hoe am'le filoham-pirenena hoe aha mba hitsory zavatra itsy fa tady andehany amitsy izy misaotra betsaka atsika ny eno a mino aho fa ho tonga ny tsaitsika rehetrarehetra zany zavatra zany a ho fanavotana nyty firenena ity ya ny amaranako azy namana Jean Claude de misaotra betsaka anareo mirahalahy ny araka nanao ny dinidinika teto a de misaotra ny vahoaka malagasy rehetra koa naharitra ny aino a eto moa de mbola mamerina ny fisaorana manokana ho an'Andriamatoa filoha Andry Nirina Rajoelina tamin'ny fanamboarana ny RN 44 zay nampikaikikaiky anay vahoaka tany loatra mihitsy ny faratsian'io lalana io vita koa iny ny kafe vita ny manainga zipo a isaoranay anao Andriamatoa filoha ka mbola mangataka aminao nefa zay hatreto fa mbola tsy vita izy iny a mbola misy be da be hatrany andilamena zay tena maratsy de ratsy ary nisy moa no namana zay nampitan'izay tamiko hoe rehefa mba miakatra plateau no madame Eliane mba hitaovy mba eny ny filohantsika fa zay tsy miala aminy a fa mba hovitainy hatrany andilamena io lalana io a makasitraka tompoko manantena zay fa vitanao io Andriamatoa filoham-pirenena
ia ankasitrana moa ny vahiny a zay nanafana ihany ko zao dinidinika teto izao tamin'ity andro alina ity tato anatin'ny fandaharana dinika ambany tafitrano na ny data zay nahitantsika ny ramatoa Eliane Sandra Rajoely Arivony avy ato amin'ny ankavanako ato izy izy filohan'ny fikambana amin'ny mpamboly sy mpiompy any aloatra mangoro ary filoha ihany ko ny fikambanana ify any aloatra mangoro tato amin'ny akavia kosa dia nahitana ny commandant Israel Ravalson izy dia secrétaire général ny fikambanana ireo syndicat ny mpiasam-panjakana eto Madagasikara ary filoha mpanorona ihany koa ny fikambanana ampy zay ry malagasy ankasitrana ihany koa isika tany tokantrano nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany mametraka ny velomony indray ary tompoko vavy sy tompoko lahy.